Tantaraiko zavatra nareo. Misy ino? Maty ny olona nindramanareo vola iny. Sanabavy hoe? Tena marina. Maty tamin'ny maraina. Ohatrinona vola nindraminareo tany amin'iny zany? Vola be mihitsy ny ananan'le iny anako. Milay kosa zaniko. Afa-trosa zaniko. Aorian'ny sasa zany ifalian'ny sasa. Tena raha mba eritreretin-dry ny fitaintainako sy ny rehetrarehetra hoe aiza ny ahitako vola, aiza ny angereko vola omena an'ity zoko ity. Hay lery lasa ihany. Tiana moa zany dia efa manaraka an'i lery ihany ny trosaniko. Zoko koa dia nisahirana raha izany an. Ny telma ange hono lasa niova hiasy koa ny anarany. Mbola samy rahavavy foana koa. Zay. Inona izany le mahafaly anareo foana? Double impact. Inona? Za koa mbola ananany ny vola trosako. Dia maninona raha ananany ny vola trosa? Dia to dia ho lasan'ny telma ho lasan'iny daholo anie ny ratsy rehetra zany ka. Mitapitapesy eo. Inona mampitapitapy anah amin'izany? Zoky lasa, telma koa lasa, milamina be ny eritreritro. Ny aim-bola tompoko mijanona ho aim-bola foana ihany. Nanindrana 150 ianao dia mbola nanana ny vola 150. Kaloavy ny volan'olona. Tena marina ve izany? Aim vola mijanona ho aim vola foana na mivadika hiasy ary ny telma. Eny tompoko, ny MVola dia mijanona ho MVola hatrany. Tsy misy fiovana noho izany ireo tolotra izay omen'ny MVola anao ary azonao atao foana ny misitraka izany ao amin'ny #111*1#. Dia aloavy le MVola avance.